Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Asivy andro ny famindram-pon'Andriamanitra. Andro faharoa. Mivavaha isika ho an'ny pretra sy ny relijiozy, lalana hitobahan'ny famindram-pon'Andriamanitra eto amin'ny olombelona. Hafatry ny Tompo, Eto eto amiko androany ny fanahin'ny pretra sy ny relijiozy. Atsiboy ao anatin'ny famindram-poko izy ireo. Noho izy ireo dia manana ny hery hiaretako ny fijaliana aho, sahala amin'ny lakan-drano hikorianan'ny famindram-po mankamin'ny olombelona. Ry Jesoa be famindram-po ô, loharanon'ny soa rehetra Ianao, ka ampitomboy ao amin'ny fanahin'ny pretra sy relijiozy lahy sy vavy ny fahasoavanao, mba hahamendrika azy ireo hanatontosa ny asan'ny famindram-po, ary aoka izy ireo hitarika ny olona amin'ny teniny sy ny asany ary ny oha-pitondran-tena omeny, hanome voninahitra ny Rain'ny famindram-po izay any an-danitra. Ry Ray mandrakizay ô, tsipazo maso miantra ireo olom-pinidin'ny sahanao, dia ny pretra sy ny relijiozy, ary tafio ny hafenoan'ny tsodranonao izy ireo. Noho ny fon'ny Zanakao malalanao, dia mameho azy ireo ny fahasoavana sy ny hery mba hitarihan'ny mpino eo amin'ny lalan'ny famonjena, ary hidera ny famindram-ponao tsy misy fetra. Amen. Niala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra, tsy takatry ny saina, rakofy izao tontolo izao, ary mitosaha tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay Ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.